Amikafanena tompolasy tompoko vavy no fankahitana aminareo ary dia mbola isoranareo ihany koa ny fanarahanareo tsy tapaka ny fanaratsika eto amin'ny Sky One Télévision rehefa azo mariva salamzao moa dia mifanao fotoana amin'ny jery lavitra isika jery lavitra izay resantsika lafin-javatra maromaro ary amin'ny tindray mitoraka ity dia fanetry-ben'ny firenena no resantsika satria dia resaka mikasika ny kolikoly isika ny kolikoly dia samy mahalala ny tsirairay fa dia mitondra fahavoazana lehibe na ho an'ny tena manokana na ho an'ny firenena mihitsy izany resaka kolikoly izany ka ny vaintsika amin'ity fandaharana ity izay ametrahantsika ny fanontaniana hoe mahomby ve ny ady dia ny taleparitry ny Bianco eto Antananarivo ny generaly Ratovisan Benjamina Arthur. Miarabanao mon général. Miaraba nareo mirahalahy dia miaraba ny mpanaraka ny fandarana ihany koa. Ya, miarabanao ihany koa Ony Rambelo miaraka amiko amin'ity takarivo ity. Ya, miaraba nareo mirahalahy izay miaraka amiko eto, miaraba ny mpanaraka ny jery lavitra eto amin'ny Sky One Télévision. Ny resaka moa dia hoe ny kolikoly mahomby ve ny ady natao amin'izy ity, enganeka ho hitantsika ny vahaolana sy ny valin'izany fanontaniana izany any amin'ny farany fandarana. Ya, efa mivelaberako kely teo ihany zany mon général mikasika ny hoe ratsy ny kolikoly fanetry-ben'ny firenena ny kolikoly fa mba azonao hazavaina fohifohy ve hoe inona moa ny tena hoe maharatsy ny kolikoly raha tena raisintsika hoe zavatra mivaingana mihitsy le izy. Ya, misaotra amin'ny fanontaniana fa voizina eto amin'ny firenena ary iainantsika amin'izao fotoana izao tokoa ny hoe ady amin'ny kolikoly satria ratsy izy io. Mety tsy ahomby tokoa ny ady raha tsy mazava amintsika hoe inona tokoa sary maharatsy azy ka amin'ny tianako azy angamba ny maharatsy azy dia voalohany aloha tany aloha tany dia efa nisy fandikan-dalàna kolikoly na ny baiboly ary efa misy miresaka kolikoly fa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia azoko fitiana amin'ireto ny maharatsy na ny voka-dratsy ny kolikoly. Voalohany amin'ny resaka ara-toe-karena aloha dia manimba ny fiarikarena ny resaka kolikoly any amin'ny resaka fampiasam-boly io amin'ny fiarenkarena amin'ny ankapobeny na amin'ny resaka any amin'ny resaka fambolena fiompiana any amin'ny fiarina na ny arena kibony tany io na ny arena voajanahary isan-karazany io dia misy voka-dratsiny any amin'izay lafiny ara-toe-karena izay ny fandikan-dalàna kolikoly. Any lafiny ara-tsosialy dia voka-dratsiny goavana ihany koa ny kolikoly any zavatra teraka zava-doza tsy resaka fahasalamantsika, resaka fanabeazantsika, resaka fandriam-pahalemantsika dia isan'ny antony iray mampikorosy na maharatsy amin'izany lafiny zavatra ireo ny fisian'ny kolikoly any amin'ireny sehatra ireny. Tsy lazavatry izay fotsiny dia ngambitsika efa resy lahatra hoe ratsy io kolikoly io ary tokony hadivantsika izy. Honao mon général, raha vadika izay fanontaniana izay tsy ohatran'ilay nanaovan'ny Mambraza azy teo fa aloha atao hoe inona koa sara no mahatsara ny kolikoly? Mahatsara ny kolikoly ianao ngamba tsy dia tsisy endriny mahatsara mahatsara an'io afa-tsy amin'ny olona izay mety mahita tombontsoa aminy angamba nefa izy raha mahita tombontsoa amin'io aza androany raha ampitso izy dia jinjany vokatra izay dia ratsy ihany izy zany any am-piafarany ko iaho hoe tsy rehefa ratsy ihany andao elany ohatra mitoroteny zany ianao mon général fa tsy manina fa mampety azy zany ohatra mampety azy ihany zany ady no atao tena za miaramila ozy izy ianao ka raha isiko am'izay lafo an'izay hoe miaramila ianao generaly miaramila ihany koa raha sy diso ako mpitandro filaminana anita le generaly ny Bianco diso hoe za am'izay zavatra zay maninona nohotran'ny hoe miaramila daholo no tena mandray ny fitantana zany eo amin'ny Bianco. Tsy tena miaramila daholo mandray ny fitantananao fa ny sehatra rehetra ao avokoa zay hoe mahady azy zay ngamba fa ny miaramila tao ngamba aloha ny tale generaly teo aloha miaramila fa ny amin'izao efa tsy miaramila fa efa bitsarany ao dia misy miaramila vitsivitsy maromaro ao ngamba aloha zany lafiny anankiray dia noho izay mahady azy zay miaramila natao iady na dia kolikoly ary ny adiny eto dia ngamba misy tetikady ihany mety manatanteraka an'izay ady zay dia zay ny anankiray fa ny faharoa dia raha ny tenako manokana ohatra dia amin'ny rafitra mpampiatra lalàna satria manamboninahitry ny sadary mairim-pirenena dia izay no isan'ny antony anankiray mahatonga ao anatiny ao fa ankoatran'izay ko moa zany ny asa natao teo aloha dia efa niasa atao amin'ilay teo hoe filakevina many ady amin'ny kolikoly mpikambana tao anatin'izay dia zay no nahatonga hoe
aty anivon'ny Bianco rafitra mpanatanteraka fa tany amin'ny filan-kevitra ambony zay mbola namolavola hoe ahoana ny fomba hoentsika manatanteraka ny ady, inona ny rafitra hoentina manao an'izay, de niditra team'le rafitra mpanatanteraka an'izy de zay mahatonga ato. Ny Bianco de ny foronina iady amina kolokolo, zany hoe efa teo zany ny kolokolo de namboarina ilay hoe birao pirenena mahaleo tena miady amin'ny kolokolo efa tamin'ny taona 2004 izy io raha ny fahatsiarovako azy. Inona reny tena nandrisika atsika zany hoe andao iady amin'ny kolokolo satria efa hita ve ny lavaka be tamin'ny fahavoazana nateraka ny kolokolo, sa nisy hetsika mihitsy na tonga atsika ho tonga ao anatin'izy io ary izany nanery atsika hanangana ny ady amin'ny kolokolo amin'ny alalan'ny Bianco. Lizy aloha zany tsika miaiky niaiky ko tamin'izany fotoana nananganana ny Bianco zany hoe tena ratsy eto amin'ny firenentsika ny kolokolo. Dia ankoatran'izay koa ny eran'izao tontolo zao de efa samy natsapa koa hoe mila iadivany ty kolokolo ty fa raha tsy zany ho potiky ty zao tontolo zao. Tsisy fampandrosoana vanina eto, tsisy fampandrosoana mirindra eran'izao tontolo zao raha tsy iadivana ny kolokolo. Ka tamin'ny taona 3 dia isan'ireo firenena nankatoto an'ilay fifanarahana iraisam-pirenena momba ny ady amin'ny kolokolo Madagasikara natao tany Mérida Mexique io tamin'ny 6 Desambra ary zay no mahatonga an'le hoe andro iraisam-pirenena ankalazana ny ady amin'ny kolokolo ny 7 volana Desambra, daty nanaovana an'io fifanarahana io miditra tao anatin'izay Madagasikara. De tahaka ny fifanarahana rehetra de rehefa niditra ao anatiny ianao de manaiky zany ianao hanatanteraka ny fepetra rehetra voalaza ao anatiny io fifanarahana io. Ka isan'ny fepetra ao anatin'izay ny fananganana rafitra anatanteraka ny ady amin'ny kolokolo. Voalaza ao anatiny ao ny fametrahana lalàna isan-karazany hoenty manatanteraka ny ady. Misy fepetra maro zany voalaza ao anatin'ny fifanarahana io de zay no mahatonga Madagasikara nanangana ny Bianco namoaka ny lalàna, namoaka ny paikady pirenena inona koa zany nanatsara ny lalàna taty aorina satria hita ao anatin'io fifanarahana io ihany mametraka ny hoe tokony misy tombana atao aorina ny fotoana fametrahana lay fanatanterahana n'ilay fifanarahana de rehefa natao ny tombana de misy fanatsarana tokony hoentina zany de zay no mahatonga atsika eo amin'ny fanatsarantsika am'izao 10 taona mahery aty aorina fanovana ny lalàna, fanovana ny paikady, fametrahana rafitra vaovao, fanatsarana ny rafitra zay efa teo aloha zany rehetrarehetra zany vokatr'ilay fifanarahana zay nidirantsika tamin'ny taona 3 avokoa. Resaka ty amin'ny zavatra hoe farak'izay tsotra zany ny mikasika ity kolikoly ity zavatra faran'izay tsotra ohatra hoe misy olona miditra hôpitaly rehefa tafiditra amin'ny hôpitaly ao izy de manome vola kely ny infirmier mba ho tsara karakara izy, manome vola kely ny dokotera mba ho hitan'ny dokotera izy, de manome vola kely ny professeur sendra hodidina izy. De zay lafiny zavatra zay zany ny olona tsy de mahafantatra akory hoe zavatra tsy ratsy igny izy zavatra zay hoe manome vola nefa efa mikarama ireo olona zany fa ohatrany hoe tafiditra ao anatin'ny fotom-pisainantsika malagasy mihitsy ao anatin'ny rafitra iainantsika mihitsy izay le resaka hoe manome kely zay ary de ohatrany efa lasa mahazatra le izy ka sao de zay ny tena anisany hoe mahasarotra ny ady amin'ny kolikoly am'izao fotoana zao. Isan'ny mahasarotra azy zay satria raha amintsika eto Madagasikara ho ampitenenana ety mihitsy ny hoe vato aza raha nahitan-tsoa hono ho soramenaka. Fa indrena malagasy zay fa raha tahiny mivadika le izy ka lasa hoe ilay vato no mitaky menaka ahositra azy mivadika kolikoly zany de mifanohitra amin'ilay fahendrena malagasy zay. Ka kolikoly izy raha toka any amin'ireny sehatra tenenina zay hoe sehatra ny fitsaboana de lasa ilay tompona andraikitra aveny no mitaky fisaorana azy rehefa vita ny asany. Fa any am-piandohana raha ny lalàna sy ny tokony ho izy de ny olom-pirenena rehetra izay tonga eo ataontsika fitsaboana ao andesana tonga ao amin'ny hôpitaly na amin'ny sehatra fitsaboana anankiray de mananjo ho tsaboana araka ny tokony ho izy, araka ny fahaiza-manao ny mpitsabo, araka ny fahamanao ny ara-pitaovana sy ny sisa de mananjo ary mitovy daholo ny zon'ny olom-pirenena amin'izay rehefa zay no lalàna. Fa raha sanatria ka misy vola no anana ny andanina ny akila ny tombontsoa manokana de efa tsy mifanaraka amin'ny lalàna izay le iadivantsika amin'ity ady amin'ny kolikoly ity satria lasa kolikoly izy amin'izay fotoana zay. Zay no ataoko hoe lasa rafitra le satria amin'ny lafiny zavatra maro atao anatin'ny fiarahamonina no ahitana zay zavatra zay manomboka any amin'ny
fokotany ianao dia efa mahita resaka kolikoly a, resaka makany amin'ny ratsa-panjakana sy mpandraraha-panjakana isan-karazany ianao a dia raha tsy manao kolikoly a tsy mahatafita zavatra ary zay mihitsy ny tena ahafantaran'ny olona an'ilay hoe kolikoly ary be dia be ny olona zay mitaraina zany amin'izay lafiny zavatra zay hoe raha tsy rehefa mikarakara taratasina tany dia raha tsy manam-bola kely ianao omena ny mpiasany eo amin'ny domaine ohatra na anovana mihitsy ny titrany amin'ny domaine efa misy manao an'izany hoe misy titre anankiroa tampoka zao mitany anao anyrazanao efa 20 taona misy taratasy misy titre fanondrony tampotampo lafiny zavatra zany zay no ahafantarany hoe ratsy le kolikoly kanefa le olona zany raha ohatra izy ka afaka nandoha vola koa mety tsy nampaninana azy zavatra zay fa izy zany tsy nanambola no le olona nanindry azy dia zay voatsapany le izy hoe ratsy fa amin'ny akapobe zany ny malagasy tsy tena mahalala loatra hoe ratsy nge le kolikoly na manome vola fotsiny mpiandro tomobila nge ianao eny amin'ny arabe dia fa kolikoly zay dia so dia tsy sampan'le olona mihitsy le hoe ratsy le kolikoly zay no antony isin'le resaka fanabeazana aty amin'ny ady amin'ny kolikoly satria mila mpahafantarina ny olona ary mila tsapan'ny olom-pirenena hoe ratsy fanaovana kolikoly io na ho azy manokana izay manao le kolikoly na ho an'ny olom-pirenena tahaka azy satria zay le hoe tsy mampitovy ny zon'ny olom-pirenena amin'ny zavatra anankiray izay ataony na amin'ny serina anankiray izay idirany nefa lalàna dia mametra an'izay fitovian-jony rehetra izay dia lasa tsy misy fiantraikanany amin'izay zany ilay fanaovana kolikoly ka io ane mety hoe tsy tsapany satria zay ve le fiarahamonina iainana dia zay no anabeazana azy mba ho tsapany manomboka eto hoe tsy izy eny io fa fahazarany ratsy io ataontsika io ohatra raha makany amin'ny toeram-pitsabony sika raha toeram-pitsabony mpanjakana zay tokony gratuit ny ao dia tokony iaina an'izay le olom-pirenena fa tsy sanatry ny vava lasa anao fahazarana ny manome vola dia le tompony andraikitra koa rehefa avy eo manana fahazarana ny mandray vola dia raha vao tsy mandray sy mifanome zany dia lasa tsy mandeha araka ny tokony izy ilay asa nefa ny tena tokony izy araka ny lalàna dia gratuit ny asa atao rehefa izay izy dia tokony ny olom-pirenena rehetra dia samy mailony amin'izay ny takina tsy manome ny tompony andraikitra koa tsy tokony hitaky fa tokony hanao ny asany araka ny tokony izy za te resaka fahaleovantena ao anatin'le hoe bianco satria le izy birao maleo tena eo an'lohany inona le izy tompoko ary ny fomba fiodin'ny vola ao voasoratra ao anatin'ny teti-bola-panjakana ve izy io ny vola ampiasaina ao anatiny satria raha ny fanendrena ny olona miasa ao marina fa misy fifantenana dia ny fitondram-panjakana no miteny hoe rakoto na rabe no atao eo amin'ny toerana ohatra zao na ohatra zany mieritreritra foana zany ny olona hoe sao dia mba tokony hofidiana reo olona le eo anivon'ny bianco raha izay faharoany zany le fahaleovantena ve midika hoe mahaleo tena ara-panapahakevitra sa ara-bola satria misy fanomezana tsy indraindray hita ihany amina lafin-javatra maromaro anisany ohatra ny fanomezana avy any amin'ireo seritra iraisam-pirenena zay lazaina fa hoe mpiara-miantoka amintsika dia reny mpiara-miantoka amintsika reny manome an'izay ataoko hoe voatsirambin'ny tanana ho an'ny bianco ka ahoana ny tena endrika izay le hoe fahaleovantena eo anivon'ny bianco zay ny fahaleovantena ny birao moa zany dia lalàna ny mamaritra azy io ao aloha zany ny fahaleovantena ny birao eo am-panantanterahana ny asany iny dia iantoany lalàna iny satria ny tale général ny birao dia misy fombafomba arahana amin'ny fanendrena azy mba iantoana an'izay fahaleovantena an'izay mandritra ny mandana ny fepotona zay iasany rehefa voatendreo izy zany dia ny lalàna amin'izay no miaro azy amin'ny fanatanterahana ny asany miaro an'izay fahaleovantena an'izay faharoa ny birao indray hoentin'ny birao manatanteraka ny asany dia manana ny teti-bolany manokana izy izay tsy tena hoe ampy satria ny firenentsika mihitsy manana ny tsy ampy amin'izao fa kosa raha ny lalàna dia manana teti-bola manokana izy ary maso mandidy amin'ny fampiasana n'izay vola apetran'izay ary lalàna io koa azy dia mbola mametrany hoe ny fanjakana dia tsy maintsy mamoaka an'izay teti-bola zay mbola misy pitsipitsy moa any anatiny any fa araka raha ny tokony izy dia arakaraka ny arikarena no vola tokony meny fanjakana ny birao nareo ve zany mahatsapa hoe maleo tena ao anatin'ny asa tanteranareo aloha maleo tena ny birao ka maleo tena zay ny fitaovana ho azy sy no enti manatanteraka mbola miaina anatin'ny tsy fampiny tsika rehetra raha isina daholo zay manome misy fepetra
zay fepetra misy zay mba fepetra resaolona amin'ny ary fanomezana satria ny tandrovana tahaka ny anak'andriamaso aloha de ny fahaleovatena amin'ny fanatanterahana ny asa raha sanatrika fanomezana mety anelingelona n'izay fahaleovatena mety ho endrika kolikoly ohatra mety kolikoly ohatra sanatry ivava na mety hoentina mame mba tsy hananana le fahaleovatena de misy fepetra amin'ny fandraisana na fanekenana ny fandavana an'ireny misy fepetra moa lalàna no milaza an'izay fa na izay na tsy zay a ny birao de miara-miasa amina mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena indrindraindrindra satria moa araka ny voalazako teo hoe fifanarahana iraisam-pirenena no mametraka ny ady amin'ny kolikoly dikan'izay zany a misy a rafitra iraisam-pirenena ihany koa manana andraikitra amin'ny fanatanterahana an'io fifanarahana io de tsika eto Madagasikara de isan'ny misitraka na mahazo tombotsoany zay fifanarahana zay mahazo fanampiana avy any amin'ireo rafitra iraisam-pirenena ireo amin'ny fanatanterahana an'io ady io amin'ny fametrahana an'io fifanarahana io ohatra fifanampiana amin'ny resaka traikefa iraisam-pirenena amin'ny fandefasana tompon'andraikitra Tianivy Bianco mandeha miofana any velany any any misehatra amin'ny ady amin'ny kolikoly any velany any ny fahatongavana manam-pahaizana manokana eto amintsika manam-pahaizana misehatra isan-karazany amin'ity ady amin'ny kolikoly ity betsaka nefa tonga teto a nanome fampiofanana tsy ho an'ny Bianco ihany a ho amin'ny rafitra rehetra ohatra tsika amin'ny resaka hoe fampiarana ny lalàna de ireo rafitra rehetra mpampiatra lalàna de anaovana an'izay fampianarana an'izay ohatra hoe resaka inona re zany hoe fanabeazana de ny rafitra fanabeazana rehetra de mahazo an'izay sy ny sisa misy an'izay a fifanarahana ino moa zany fifanomezan-tanana iraisam-pirenena zay zany a zay isotrahantsika eto Madagasikara ihany koa mizara anankiroa ny fijerin'ny olona rehefa miresaka an'ity kolikoly ity ny andininy voalohany aloha de ny hoe ny Bianco maleo tena azy ve mijery kokoa ny tombony ho an'ny olom-pirenena amin'ny sarababen'olona sa mijery kokoa ny tombony ho an'ny mpanendry azy zany hoe ny ohatra hoe mifanjakana zany zay mety hoe voavaly vetivety hoe tombotsoan'ny olom-pirenena jery antsika fa ny tena zavatra andrasan'ny olona de ny hoe inona ny netin'ny Bianco tao anatin'ny fotoana maro zay efa nisiny a mba ahafantarantsika hoe mahomby le izy le rafitra ve hatramin'izao mahafa-po ny fomba fandehany na de somary miadana azy satria ny antony amin'izao fotoana zao ihany koa de efa eritreretina ny hoe mba hovaina kely indray a aoriana le fanadihadiana hoentin'ny Bianco ny fomba fiasan'le chaîne pénale teo aloha mba hiova indray izy atao aoriana kely inona ny mety mahatonga an'izay zavatra zay tao anatin'izay fotoana maromaro ny asany zay a de misy ny lesoko ahita misy ny asa efa vita fa misy kosa ny betsaka mbola atao a de misy lesoko efa hita teo a de fotoana zany zao hitondrana fanatsarana de zay fanatsarana zay a ny aingy avy amin'ilay famolavolana ny paikady satria ny fifanarahana iraisam-pirenena zany a tany am-piandohana tamin'ny taona 3 de nanao paikady hoenty manatanteraka an'iny teto Madagasikara nandeha ny folo taona tao anatin'izay folo taona zay nisy ny lesoko ahita de misy fanatsarana paikady indray zany tamin'ny taona 4.4 zany hoe folo taona tateo riny eo am-panatanterahana ireo toromarika noentin'io paikady vaovao io zany tsika zao isan'ny toromarika iray voalohany amin'izany ohatra ny fanatsarana ny lalàna de efa nivoaka ny lalàna 4.4 aotra roapolo izay efa nivoatra be raha oharina amin'ny lalàna tamin'ny taona 4.4 eo am-panatanterahana kotsika zao ny fametrahana n'la hoe pôle anti-corruption na rafi-pitsarana manokana iandraikitra ny ady amin'ny kolikoly dia efa dingana angeza be io satria misy zava-baovao betsaka koa hoentin'io raha oharina amin'ny pôle ny chaîne pénale anti-corruption ny asatra amin'izay eo am-pamolavolany tsika amin'izao fotoana zao a ny lalàna mikasika ny figiazana nireo tombotsoa azo a tsy ara-dalàna na ny recouvrement des avoirs illicite hoy tsika amin'ny teny baika ny Bianco mihitsy ve moa zany nanao an'io volavolo an-dalàna io e tsy hoe ny Bianco fa sa niarahana tamin'ny gouvernement na niarahana amin'ny gouvernement tamazava ho azy fa misy an'izay hoe comité de pilotage zay a zay embonan'ireo rafitra mpandray anjara mivantana amin'ny ady amin'ny kolikoly zany de ny Bianco a ny Samifine ny ministère ny fitsarana no mitarika azy a de ny flanqué ny CSI na amin'ny comité pour la sauvegarde de l'intégrité miary ny fahitsina reo zany ny rafitra mamolavola azy io de mitondra azy a any anivon'ny mpanatanteraka de efa eny am-pelatanan'ny
rafitra mpanao lalàna moa izy am'izao fotoana zao Ingan'ila izy ka andeha. de mba ho andeha de ho ivoaka ho lalàna velona eto amin'ny firenena mikasika azy. Ya, ny fampiasam-bola ao anatin'ny tony le rafitra tononona matetika tony hoe mahaleo tena dia anisan'ny mieritreritra foana ny olona hoe izay mandoa vola ao, izay mamatsy vola ao no tompon'ny fahefana feno ao anatiny ao. Kanefa moa efa ny nazavainao teo le izy ny fomba fiasa avy eo anivon'ny Bianco ohatran'ny efa fantatry ny olona amin'ny antsiprieny na hoe amin'ny ambangomangony hatramin'izay le fomba fiasa io satria misy antonantony mahatonga ny olona hoe ahoana marina amin'ny alalan'ny sision-dresaka ve, amin'ny alalan'ny fitorohana ataon'ny olona ve, amin'ny alalan'ny resaka fifamaliana sendra eniny Bianco any ambadimbadika any ve no iaingany ny fanadihadiana ataon'ny Bianco sa mandeha tsy voizina toy ny lakanjejo izy io ka tonga de hoe ato zao mety misy azo anaovana fanadihadiana de tonga de miasa ianareo sa miainga amina ohatrany ahoana fomba fiasa. Ny fomba fiasa amin'ny birao dia fomba maro fa angamba aloha atomboko any amin'io inona moa le asa atao amin'ny tiady amin'ny kolokolo ity de aveo mikatany hoe ahoana ny fomba fanatanterahana an'ireny fanadihadiana ireny na hoe miainga avy amin'inona. Ny ady amin'ny kolokolo zany dia misy lafin-javatra telo toko telo mamasa mahandro itsika malagasy de ao ny resaka fanabeazana. Iny aloha ny tena voalohany iny izay miantraika any amin'ny olom-pirenena rehetra na ny mbola any an-tsekoly na ny efa eny am-perinasa na ny any an-tsaza dia iantefany zay fanabeazana zay. Inona votoatin'io de ny hoe fanabeazana ny olom-pirenena andasitsy anay kolokolo satria ratsy ho an'ny maha olom-pirenena azy io ary ratsy ho an'ny firenena. Zay aloha zany anankiray. Ahoana fomba fampiasana an'io aloha alohan'ny idizantsika amin'ny le fanentanana io ohatra hoe inona no ampiasaina fomba rehetra hoentimana be zay ny teneniko hoe na ny any an-tsekoly de any an-tsekoly zany mitondra le fanabeazana ny any efa eny am-perinasa de mety ho nena aman-jery ro mitondra fanabeazana mety ny ina moa zany mety boky amangazety no mitondra ny fanabeazana mety fiaonana no hitondrana ny fanabeazana sy misy fomba maro isan-karazany hitondrana zay fanabeazana zay. Ao zany ao faharoa ny resaka fisorohana indray de fametrahana rafitra na arofanina mba tsy irona ny tompona andraikitra iray na ny olom-pirenena iray any amin'ny fanaovana fandikan-dalàna kolokolo. Zay zany le hoe fisorohana. Iny koa zany de atao any amin'ny sehatra rehetra ihany koa iny amin'ny fotoana rehetra zay tokony ahafahana manao azy. Fa ny anankiray farany zay tsy tia ny faralany akory de ny resaka fampiarana ny lalàna satria lalàna rehefa natao de tokony ampiarana kosa izy io de iny zany ny anankiray. Iny zay miainga avy any amin'ny fanadihadiana de hoentiny anatrehany fitsarana de tonga hatrany amin'ny famonjana sy ny fanasaziana isan-karazana satria ny sady tsy famonjana ihany koa fa misy sady hafa. Zay zany de zay ny maliko aminao am'zay ahoana ary ny fomba iaingany zay fanadihadiana mba ho fampiarana ny lalàna zay. Ny aingany zay de fitarainana avy any amin'ny olom-pirenena zay mety ho tonga amin'ny fomba maro samihafa ampiasana ny fomba fampitam-baovao isan-karazany am'izao vanim-potoana zao. Misy ny mailaka am'izao, misy ny antso atarby, misy ny taratasy alefa amin'ny paositra, misy ny tonga mivantana. Reny zany de fitarainana. Mety koa aza ny hainao manjery gazety isan-karazany io de efa mety ho fitarainana tonga ty ampelantananay anomezanay anaovanay fanadihadiana de izay atenivony braoko moa am'izao fotoana zao de efa manao an'ilay hoe miainga avy amin'ny antotam-baovao zay voangonay de na tonga eo ampelantananay de miainga ihany koa zay manao ny fanadihadiana. Reo zany ny fomba ahafahana mitaraina ty amin'ny birao ka anombohan'ny birao fanadihadiana de rehefa voapirofo ny fandikan-dalàna de hoentina eo anatrehany fitsarana. Zay zany amin'ny ankapobeny. Ya, miresaka fanabeazana anao en général fanabeazana moa mazava loatra ny ankizy no tena iantefan'izay fanabeazana izay idirantsika lalan-dalina mikasika zay fanabeazana zay avy eo fa andao aloha mba ho arahantsika ty fanadihadiana ty fanadihadiana izay natao ho teny an-dalambe teny mba nanontaniana ny olona mikasika an'io fahafantarany hoe inona moa zany kolokolo zany fantatry ny olona avy eny atao hoe kolokolo fantatry ny olona avy hoe ratsy ny kolokolo ary ny mpianatra izay nataovana fanadihadiana anaovana nametrahana fanontaniana angano maromarina koa dia amaly
mikasika zay hoe mahatsara na maharatsy ny kolokolo zay mba tsara inoantsika ihany zay fanadiadian'izay nao aratsika nisy asalampanao tany borompanjakana tany dia efa nitratra hoe mba nanome vola kely ianao na me cadeau kely an'le mpiasa mpanjakana fa izy zavatra taminao mbola tsisy aloha tsy amin'ny nanaovako coursier zay aloha raha tsisy aloha fa nanao aloha nanao ohatra hoe manao dossier salazay dia efa nanome vola kely mbola tsy name raha tsy name aloha tsy amin'izay ny tena marina raha ohatra hoe mandeha raha tsy manome kely ihany aloha zay vao tena vita le asa surtout hoe amin'le resaka momba ny tany momba ny trano ohatr'izany kolokolo natsoina an'izay ary tena manimba firenena mihitsy tsy haike zany amin'izao andehanantsika sao satria efa tena mafy mahazo atsika mafy mahazo ale firenena zany kolokolo resaka hoe ohatra hoe efa tsy mety le izy dia tsy mety le zavatra ataonao dia mbola isanao ety ihany dia sosoanao vola ohatr'izany zay mihitsy ny tena atao hoe kolikoly dia nareo hoe mahita hoe tena zavatra tsy maintsy atao zay zavatra zay tsy hoe tsy maintsy atao le izy fa arakaraky ny olona tsirairay avy zany hoe anaovana le izy raha tsy anaovana le izy nefa koa mety hoe afaka atao ihany le izy satria mety hoe ny olona ohatra hoe fanjakana zao mety hoe raha anao taratasy zao le olona dia mety hoe tsy aboary le izy raha tsy ela be dia nefa le olona mety hoe tsy mahandry an'iny dia tsy maintsy ohatrany hoe lasa manao kolokolo azy zany izy fantatrao ve hoe ahoana ny tokony atao mba hiadiana amin'le kolikoly ary ny tokony atao hiadiana amin'le kolokolo io zavatra fantaka zao tsy manao tsolitra mandeha amin'ny ara-dalàna zany ohatra hoe misy zavatra atao zany ohatra hoe imprimerie dia vidiana normal salazany tokony tena izy tokony hena fahamarinana daholo ny olona rehetra na vahiny eto amintsika raha tena tokony hena fahamarinana satria izy manana zavatra be lehibe hoentiny hampandroso ny firenentsika raha ataony ara-dalàna fa raha ataony amin'ny tsy fahamarinana dia tsy mandroso ny firenentsika na tsika malagasy raha sa tsy mandroso koa raha tsika malagasy zao mandana an'le fomba fivavahana kristianina dia le anatin'izay fanjakana sy zavatra ohatr'izay tokony hoe ny kristianina misy no hijoro dia mahakristiana anazy hoe tokony hoe mijora tsy manao kolikoly dia tokony hijoro amin'ny fahamarinana dia modely ao anivon'le orinasa misy anao le vidim-piainana eto amintsika koa zao no tena hitako hoe midangana mampatonga le izy le fari-piainana zany no tena marina ambany loatra le fari-piainantsika le vidin-javatra miakatra dia ohatrany tsy hita hoe inona ny zavatra tokony atao dia voatery le olona ohatrany hoe mandray an'iny koa zany tena marina amin'iny zany tokony hoe mba eo amin'le resaka hoe karama ohatr'izany zany tokony mba amboarina kely na le fari-piainana mihitsy zany no tokony amboarina dia le vidin-javatra rehetrarehetra tokony ampidinina dia verinao ve nefa hoe efa mahantra le olona nefa mbola mandoha vola ihany ka tsy voameo ary ve mampahantra an'le olona zay zavatra zay tena vao mainka aloha mampahantra satria ny eo ampelantanana raha ve kely dia iny ihany no tsy maintsy ao alain'le olona satria raha vao tsy manome an'izay ianao dia vao mainka ela be le zavatra no vao vita ny fari-piainan'ny olona zany no tokony amboarina ozy ianao ny fari-piainan'ny olona aloha zany no tokony amboarina raha ny eritreritry manokana aloha hoe tokony mametraka lalàna mihitsy zany hoe zay tratra manao kolokolo ohatra dia zay mandray kolokolo zay tratra manao zany dia ohatra hoe sazina dia na le mandray na le manao dia sazina daholo dia tokony ina moa zany hoe tokony mba arahana konkoa le lalàna zany fa tokony hoe le olona tokony hoe tsy hoe manao rehefa anao zavatra dia tsy maintsy mandoha vola fa tokony hoe rehefa zavatra tokony atao le izy tokony ety dia tokony ekena sady atao fa tsy hoe asiana vola foana tsapan'ireny ankizy ireny tsara zany ny fipetraky ny kolikoly satria dia mazava ny teniny teo hoe rehefa misy zavatra tiana atao ka tiana ho vita haingana dia manolotra kely dia vita haingana ny zavatra ataonao teo indray moa ny sasany amin'ny teny hoe ny fahantrana mihitsy no mety mahatonga izay kolikoly zay dia ny anankiray dia vahaolana antony hoe amin'ny maha-kristianina ny malagasy dia tokony ampiatra ny fahamarinana daholo rehetra samy manana ny fomba fijeriny ary samy manana ny fahamarinany angambany zay zavatra nytenenindreo olona rehetrarehetra teo reo izay ka iverina amin'ity lafin'ny fanabeazany ty hoe
Matetika ifanoresahana moa zany ohatra hoe ny instruction civique hoe averina any amin'ny fianarana indray dia mikolokolo koa zany ho ampianarina koa ny ampianarana hoe inona ny maharatsy azy. Manana ny fitaovana, manana ny moyen ampiarana an'izay ve ny Bianco amin'izao fotoana izao? Mikasika an'ilay resaka fanabeazana aloha zany dia iray ao anatin'ny ady amin'ny kolokolo ny resaka fanabeazana. Dia raha mifampidirana ny fanabeazana mbony ady amin'ny kolokolo any an-dakilasy indray any an-tsekoly dia manana ny ministera tompona ndraiky tsika ny amin'izay. Fa satria izy io efa lalàna nivoaka tamin'ny taona 2014 dia andraikitry ny ministera zany ny mampiditra azy ho isan'ny taranja ampianarina na isan'ny mety sy ho taranja fa zana taranja ampianarina any an-dakilasy any an-tsekoly. Tsy dia hoe Bianco rery ny tompona andraikitra any amin'izay fa ny ministera zany ao anatiny. Mino aho fa manana manam-pahaizana maro ny eo anivon'ny ministera amolavolan'izay votom-panabeazana omena ny any an-tsekoly zay amola anofana ny mpampianatra ampitan'izay ary ametraka ihany koa ireo fitaovana hoenty manatanteraka an'izay. Fa ny zava-dehibe aloha eto dia hoe Madagasikara amin'ny alalan'io lalàna io dia manaiky fa isan'ny tokony ho ampianarina any an-tsekoly momba ny ady amin'ny kolokolo. Zay aloha ny tena zava-dehibe ary zahay tato anivon'ny birao dia niady amin'ny ametrahana an'izay satria tsapanay ary resy lahatra izahay isika rehetra fa tokony mampidirina izy io ary tokony kolotsaina anana ny vahoaka malagasy io kolotsaina mandaha sy tsy manaiky kolokolo. Zay le tena le lafiny farany amban'le mirafitra faran'izay ambany reny zany le fatsapan'le ankizy ny fiantraikan'ny kolokolo zay. Fa raha miakatra eo amin'ny lafiny ambonimbony kokoa tsika mo général mahitsika izao ohatra hoe potika daholo lalana Antananarivo. Za tsy hany metsiny an'izaniza fa ny fahitako azy dia mety misy resaka kolokolo atao anatin'izay le fanamboarana andreo lalan'ireo zay satria ohatra zao hoe misy société anankiray, orinasa anankiray nomena anamboatra ny lalana teo Antananarivo anankiray ny fanarahana ohatra hoe atao 10 cm ny atevon'ny goudron dia omena misy kolokolo mandeha ny ambadika any tsy lorana vola ny mpanaraha-maso ny fanamboarana ny lalana dia tsy 10 cm ny atevon'ny goudron fa atao 3 cm. Dia rehefa 3 cm ny atevon'ny goudron raha 10 taona ny tokony ho faharetany 3 taona herintaona farafahabetsany no maharitra io lalana anankiray io. Resaka kolokolo zay ary fahavoazana lehibe ao amin'ny firenena. Efa nisy ohatra ohatran'izay fa mba fatratra ny Bianco zao. Alao ialako ny hoe eto Antananarivo na mifaritra anankiray fotsiny fa ny entiko manazava an'izay dia io ny kolokolo tahaka an'izany dia kolokolo amin'ny tsena ifanaovana amin'ny fanjakana na zany eo amin'ny fanomezana ny tsena mipakatra any amin'ny fanatanterahana ny asa dia any amin'ny fandraisana ny asa rehefa vita any zany. Zany hoe amin'ny tsena ifanaovana fanjakana tahaka an'ireny dia misy ny lalàna izay mamaritra ny fitovian-jony rehetra izay ifaninana ao anatin'ilay tsena. Raha any anatin'izay no sanatria misy fandikan-dalàna kolokolo dia isy orinasa na isy tompona na misy sampana anankiray izay tsy mahafeno ny fepetra akory, tsy manana ny fahaiza-manao akory, tsy manana ny enti-manana akory mety ahazo an'ilay tsena dia anatanteraka an'ilay asa dia tsy gaga tsika any aoriana raha toka asa tsy manara-penitra ny vita. Dia arak'ilay voalazanao teo asa tokony haritra 10 taona 3 taona dia potika. Tetezana tokony olo vain-jafy vao tonga ny cyclone anankiray dia miongana. Trano tokony haritra 10 taona ny 100 taonany afaka 2-3 taona dia efa mila réhabilitation satria tsy nanaraka ny fepetra araka ny tokony ho izy ilay fifaninanana fa lasa nisy kolokolo tao anatiny. Dia tsika rehetra ny maty antoka ao anatin'izay ka na lalana Antananarivo na ary amin'ny faritra hafa io dia tahaka an'izay ary tsy nisehatry ny lalana ihany misy an'izay fa na any amin'ny sehatra rehetra zany misy an'izany daholo na ny fanjakana mividy indraindray koa aza ny fanjakana ny varotra dia tratran'ny toe-javatra tahaka an'izay. Dia izay zany no ina moa zany iadina mafy izay kolokolo any anatin'ireny sehatra
na tsena ifanaovana fanjakany reny mba ho araka ny tokony ho izy ny zavatra atao mba ho araka ny tokony ho izy ny vidin'ilay zavatra atao satria maga indraindray koa ne zavatra farazay ratsy ny vidina nefa mividin'ny faran'izay lafo ny vidian'ny fanjakana azy satria misy fantokan-dalana kolikoly ao anatiny ao indraindray a zany lalana tenentsika zany amin'ny vidin'ny faran'izay lafo no anaovana azy nefa kalitao faran'izay ratsy ny vita eo satria nanaovana kolikoly daholo ny sehatra rehetra zay mpanaramaso mpanome mpanaramaso mpandray aniny tsena na iny asa zay natao iny ary fa tiantoka lehibe amin'ny firenena satria zao a hoe raha ohatra ka 5 tapitrisa zao no nanamboarana an'le lalana dia ny nanamboarana azy raha ny tokony zany dia 2 tapitrisa dia ny 3 tapitrisa zany a lasa ny paosin'ny olona paritaka ny paosin'ny olona tsirairay ihany zay 3 tapitrisa zay mety nafitana zavatra zay tsy hatra ihany fa ohatra anankiray fotsiny amin'ny hoe faharatsian'ny kolikoly zany matetika ny zavatra tena tediavin'ny olona amin'ny ady amin'ny kolikoly dia ny hoe fahatratrarana ny mpanao kolikoly ife be dehibe ihany ny zavatra nisy teto amintsika teto milaza ny Bianco fa nahatratra mpandraraha ohatra nahatratra mpandraraha anankiray izay tompona andraikitra tao amin'ny sehatry ny kolikoly ary dia nahavitana fanadihadiana ampitaina any amin'ny fitsarana amin'ny ady amin'ny kolikoly ny raharaha rehefa tonga any amin'ny fitsarana nefa afaka noho ny fisalasalana na afaka madiodio na nomena fahafahana vonjimaika ilay olona zay heverina zany hoe tompona andraikitra atao anatin'izay raharaha zay satria ny antony kolikoly ve tsy fantatra fa le olona zany mieritreritra hoe rehefa any amin'ny fitsarana zavatra rehefa vita amin'ny Bianco ny fanadihadiana efa meloko zay ny olona iny zany efa miandry ny olona hoe isy amin'izay ny fanagadrany zany disy fanatenana nefa le olona satria fahafahana vonjimaika no azon'le olona voaroroa anatin'ny raharaha dia zay le fahadisom-panatenana ny olona zay no mahatonga azy eritreritra hoe tsisy dikany akory le iady atao amin'ny kolikoly satria zay olona tonga any zany efa fantatra zao fa tena nanao tokotra ny satria hita hoe mimanakarena be le olona ohatra zany efa dia afaka madiodio fotsiny dia zay anisan'ny mahakivy ary mahatonga ny olona iraviravin-tanana zany tsy hiady amin'izay kolikoly zay tompony zay sa tsy mitompony mety misy tokoa le hoe olom-pirenena kivy manoloana ny zanitra angajavatra zany zany efa eto amin'ny mpanabeahany koa dia tsy tokony hakivy atsika zany satria amin'ny fomba fiteny eo anivon'ny fitsarany ity dia aleo ny mamotsotra meloko asivy zay managadra innocent anankiray fomba fiteny eo anivon'ny fitsarany zany ka mety mbola tsy ampy profitiam-pilatanany zay aloha anankiray fa manaraka an'izay koa nefa misy ahiakolikoly koa zany eo ambadika an'le izy koa hoe misy kolikoly koa any fitsarana matohatra an'izay dia raha ataontsika hoe noho ilay fomba fiteny teo hoe aleo mamotsotra olo meloko asivy zay managadra olo marina ray dia misy tsy ampy zany ny fanadihadiana natao mety mbola tsy ampy mipirofo mety mbola misalasala ny fitsarana zany hoe mbola tokony ampitombo ny fahaiza manaony zany ny mpanao fanadihadiana mba ho tena zavatra voapirofo ary tsy azo ny fitsarana idivilana ntsony tsy tokony ampisalasala intsony raha tonga eo am-pelantanany marina misy andraiky ny any ao raha hoe misalasala izy dia anjarany koa mbola mikariko ampirofo manamafy an'ilay fanadihadiana zay efa natomboko ny Bianco nefa andao izay Bianco zany dia manaiky zay hoe andao rekena mbola tsy ampy iny mbola mila mafisana fahaiza manao zany zahay ary zany no antony mahatonga anay mbola mianatra sy mampianatra na ny tenanay ao anatiny ao azy amin'izao fotoana izao tsy eto Madagasikara ihany fa makany ivelany mihitsy amin'ny resaka fiarah-miasa iraisam-pirenena dia misy mbola alefa manao fiofanana any mba tena manana an'ilay fahaiza manao tanteraka mba ho pirofo tena tsy azo idivirana fa na izay naty zay koa ny fitsarana dia mahasehatra asa-panjakana iray azy dia hiasana ihany koa amin'ilay resaka fisoroana sy fanabeazana teo mba tsy ho sanatriny zany ho resaka kolikoly no anton'izay famitsorana na fahazoana fahafahana vonjimaika na tsy fanasaziana araka ny tokony ho izy zay dia anaovana le asa fisoroana sy fanabeazana ao anivon'ny fitsarana ohatra asa goavana ataony amin'ny fitsarana zao raha izay ao amin'ny Bianco dia ny resaka ady amin'ny kolikoly amin'ny fifaninanana idirana ompitsara sy pirakidrara dia tena asa goavana iny tato anatin'ny fotoana tato ato zay dia tsika rehetra angamba samy mba mahita kosa maheno kosa hoe efa tena mba
araka ny tokony izy le fifaninanana idilinao mpitsara le mpianatra mpitsara tafiditra any amin'ny sekoly zany a de fa mba mpianatra tsy nandoha vola tamina mpitsara tsy nandoha vola akory na tafidirany tao fa tena ny fahaizany sy ny fahalalany de rehefa mba ireny am'izay ny tompony andraiky rehefa avy eo angamba tenaitsika kosa hoe mba mpitsara mba hijoro amin'ny maizy azy sy hiasa amin'ny fahaizany sy ny fahalalany ary amin'ny mpahamarinana ny ataony rehefa avy eo zay fa ty any an-tanako ny olo-pirenena ty hoe tsy zay akory ny mahakivy azadiny fa tsy ny famonjana ihany akory ny sazy fa eo amin'ny mpamola volantsika zao ny lalàna mikasika ny figiazana ndreo arena azo tsy araka fomba tsy ara-dalàna zay ko de fa sazy anankiray zay volavolana napetraka iny any amin'ny assemblée nationale tafiditra tao anatin'ny lahadinika omaly a fa noho ny antony tsy fantatra de ohatran'ny voafafa tao le izy a de tsy nandeha indray zany le fanandeha ka eny miverina am'izay hoe zavatra anankiray a zay tena nandrasana zany le hoe projet de loi mikasika ny recouvrement ny avoir illicite ny solombavam-bahoaka no mandinga zany sy manapaka ny fandanina zay le volavolana zay ka tiako antainanao hoe misy fifandonana avy eo aminareo sy ny misy tsy fifankazona avy eo aminareo sy ny solombavam-bahoaka tsy tafiditra tao ty volavolana zany zay tafiditra anatin'ny lahadinga ty fa tsy natao indray ny mikasika azy satria mieritreritra any amin'le déclaration de patrimoine ny solombavam-bahoaka no anisan'ny betsaka tsy nahazoto mihitsy nanao an'ity le resaka déclaration de patrimoine ty manaona fifaraisanareo amin'ny solombavam-bahoaka za no mino hoe tsy hoe noho ny faharisarisan'ny fifandraisan'ny bianco na ny rafitra miady tsy mahatoky anareo izy ny tiako tenenina tsy noho ny faharisarisana na ny tsy fahatokiny an'ny brao akory na ny rafitra natanteraka ny ady amin'ny kolokolo no tsy hanaovan'ny fanambaram-pananana voalohany a de ny tsy ampidirana anaty lahadinika n'iny lalàna iny mino kosa aloha fa tsy zany agnambe lasa midina ambany loatsika raha izay no ataotsika antony fa ndeha ataoko hoe mety misy hevitra tsy azo mampiazo azo angamba ao a na mety misy fempotoana zay kely loatra tsy nafahany nandinika araka ny tokony ho izy an'ilay lalàna de voatery ny esorina atao anaty lahadinika fa mino atoky ny fahenren'ny zareo fa ho amin'ny tombontsom-pirenena ny fandaniny ny lalàna ka mahasolo tena mbahoaka azy de izy ihany notorany vahoaka vato eo raha sanatrika izy no anao mpanoarina am'izay ho amin'ny tombontsom-bahoaka zay satria tombontsom-bahoaka io ao namoa tsy mahatombotsom-bahoaka azy satria mahatombotsom-bahoaka azy de tsotra fotsiny hoe betsaka ny eto amin'ny firenena ny mbola midioka ny tombotsoa na ny arena azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna de raha ohatra lay lalàna ka natao higiazana an'izay arena azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna zay mba tsy hahafahan'ny olona io tsony manohy ny asa ratsiny a de mino aho kosa fa tokony solombavam-bahoaka no loha laharana amin'ny fandaninana zay lalàna zay mba ho ampiarina eto amin'ny firenena satria ireo solombavam-bahoaka reo mahasolombavam-bahoaka tsy sanatry ny vava solombava am'le vava mihinana akory fa am'lay vava miteny de lay vava miteny a tokony andany an'io zay ngamba tokony ho zay tokoa le izy fa engany ka andeha am'izany za no mino kosa ya eny enao hatrany ambolohany mihitsy de efa ohatra ny tady anao fitoriteny zay tady anao fitoriteny fa tsy manino zany fa mety daholo zany amin'ny lafin-javatra rehetra fantanina anankiray manitikitika ny sain'ny olona de ity mila vokatra izy mba malitsika an'le fantanina ry amin'ny faraparany resaka ry hoe mahomby ve ny ady dikan'le hoe mahomby any de mila vokatra ho hita mivantana eo aloha le hoe resaka famonjana sy ny karazana iny mino fa tsy adidin'ny bianco iny fa adidin'ny fitsarana fa ny vokatra tiany ho fantatra de hoe mety misy antotanisa ve azo ho fantatra hoe raha nanao kolokolo isika de very vola 3 alina ariary fa raha tsy nanao isika de nahazo vola 3 alina ariary ka afahantsika manao investissement amina zavatra ohatra zao ty 3 alina ariary tamin'ny tombony tsy nazahoantsika tamin'ny tombony tsy nanovantsika kolokolo ity raha izay mba misy an'izany ve ny bianco faharoa moa ve ny olona mitoroka tompoko zany hoe vonina izy amin'ny maha-olo-pirenena azy tsy mba mahazo sitraka kely na betsaka amin'n'ity raharaha ty meko ohatra tsika ny olona nanao fanompo-pirenena de manana hoe mba homena tany ahafahany miariarena zany de ny olona mitoro zany satria zava-dratsy le kolikoly inona re mba misy prime ve na misy sitraka ho azy am'izay zavatra zay
le prime aloha zany a satria ny ady mikolokolo araky ny sako hatrany amboalohany de hoe andraiky ny olo-pirenena rehetra de andraikitra amin'ny maha olo-pirenena zany a ny fitoroana ny fantika an-dalàna kolikoly tsy tokony andrasana tambiny fa ny tambiny azonao a de rehefa resitsika ny kolikoly eto Madagasikara de misy miditra any anaty aty volaninao misy tombontsoa azonao a mivantana na ankolaka iny fitoroana anao ataonao iny satria rehefa ny olo-pirenena rehetra ndresy ladraka mitoroka ny fantika an-dalàna kolikoly a de dikan'izay ena tena ambany de ambany ny kolikoly ary ataontsika hoe iova na ndresaka fiarikarena na ndresaka ara-tsosialy eto amin'ny firenena zany hoe mijoka an'le tombotsoan'le fitoroana zay nataonao ihany ianao zany any aoriana any engane mba tsy ho lavitra engane zay le hoe antotanisa mba le antotanisa indray raha ny antotanisa aloha de le mankagany tato lasa investissement azoko le fanotaninao na ny antotanisa indray zany hatreto aloha atsika eto Madagasikara tsy haiko ny any firenena fa tsy mbola nanadiady mikasika an'izay hoe misy antotanisa milaza an'izay ve fa atsika eto mbola tsy manana fa ny azoko ambara fotsiny kosa de ty vokatry ny fanadiadiana natao de ny hoe ny investissement rentable indrindra ho an'ny firenena iray de ny ady mikolikoly ny firenena iray zany raha manao investissement na amin'ny ady mikolikoly de manantena izy fa azo vokatra goavana ateraky iny ady mikolikoly iny ny fisehoan'izay aty am'le olo-pirenena am'izay satria amin'ny fiainam-pirenena ny teneniko ohatra tsika miady mikolikoly ka tena mandeha ny ady mikolikoly amin'ny resaka fampidiram-bolam-panjakana de idangana ho azy hiakatra ho azy ny vola miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana tsy teny aho hoe tonga tanteraka any amin'ny vahoaka le fampiasana ny volam-panjakana fa mba ampiasaina araka ny tokony ho izy ny volam-panjakana zay voangony mba miantefa any amin'ny tompony raiky mpanjakana miantefa any amin'ny fanaovan-dalana miantefa any amin'ny fanaovana tetezana miantefa any amin'ny fanaovana hôpitaly fa raha anjakan'ny kolikoly zay fitantanana fampidirana famambolam-panjakana zay ny miditra kely ny mivoaka makarakara de le fiainam-bahoaka ara-tsosialy amin'ny akapobe zay tokony ampiasana an'io ny tsy lavorary araka ny tokony ho izy zay ny hoe raha tena ny investissement rentable indrindra de akoatra ny fanabiazana de nyresaka ady mikolikoly ho an'ny firenena anankiray ny asan'ny Bianco sy ny fitsarana de fampiankina ary mifanohy nisy ny antsoina hoe chaîne pénale anticorruption taloha ary de ovaina izy io hoe pôle anticorruption inona tompoko ny tena antony nanovanan'izay le hoe nananganana zay le hoe pôle anticorruption zay nisy lesoko avy eto amin'ny chaîne pénale anticorruption nisy tsy nahafapo avy eto anatinao ka nahatonga ny hoe ovaina le izy ary novaina le izy de inona no ho tombony ho azy kokoa zany amin'izay le pôle anticorruption zay nametrahana ny pôle anticorruption zany de nenga tamin'le traikefa nisy hita teo aloha teo nametrahana le chaîne pénale iny de tao anatin'izay folo taona mahery ny asany zay de hita hoe tsy de tena nahafapo ny vokatra ekena misy ny vokatra fa tsy nahafapo tsika rehetra mbola manaiky mbola misy ny tsy maty manota mbola tsy araky ny volazanao teo ihany hoe misy nanaovana fanadiadiana fa mahazo liberté provisoire iny fa mbola mirehare any anaty avion izy tsika teo any anaty avion izy nita nefa olany enjena amin'ny resaka kolikoly tary tsy nahafapo zany ny vokatra azo de ndao ary rehefa tena tany amin'ny famolavolana n'ilay mpaikady vaovao de inona mahatonony zany de misy antony maro inona vahaolana andao metraka pôle anticorruption de inona le tombon'le pôle anticorruption raha oharina amin'le chaîne pénale anticorruption amin'ny akapobeny de fahaleovantena mahaleo tena kokoa zany ny pôle anticorruption noho ile satria efa raha fipitsarana manokana mihitsy io voalohany zay faharoa ny fahefana manana fahefana bebe kokoa ny pôle anticorruption fahatelo resaka fahaiza-manao satria rehefa pôle anticorruption de raha fipitsarana manokana rehefa tafiditra ao de manino moa zany anaraka fifanana manokana reo mpitsara na ny pirakidrara na zay olona rehetra voatendry asa ao anatin'io pôle anticorruption isan'ny tombotsoa zany ny resaka fahaleovantena ny teneniko teo de ny lalàna mihitsy no mametraka fepetra iantohana ny fahaleovantena ny olona zay tafiditra ao anatin'ny pôle anticorruption io satria tsika rehetra de samy manaiky fa ny fahaleovantena ny rafitra de isan'ny antoka anankiray mampahomby ny ady amin'ny kolikoly satria fantatritsika fa fandresahako hatrany am-piandohanany hoe ny kolikoly misy fahefana ao akaikiny ao
fa nindranindrandalana amin'iny eo de raha tsy mahaleo tena oarina amin'iny fahefana iny zany a de mety ho giazana iny fahefana iny zay no antony a nametrahana ny pôle anticorruption ary zay no isan'ny tombony raha oarina amin'ny fitsarana tsotra. Ya ny resaka mantsy matetika rehefa ohatra miresaka kolikolytsika de hoe ny tsy fahampiam-boly fahantrana zany ny fahantrana hoe tsy ampy ny karaman'ny mpitandro ny filaminana tsy ampy ny karaman'ny mpitsara tsy ampy ny karaman'ny mpitsabo tsy ampy ny karaman'ny mpiasa-panjakana de mba atao fanampony kely eo fanampony kely eo a ny mikasika ny azo kely amin'ny fanaovana kolikoly de lasa ino lasa ohatran'ny rafitra zany de raha hitsangana le pôle anticorruption a de azo antoka ave fa hoe ho tsara karama aveo reo olo reo ka tsy ho voakidikitiky ny kolikoly tsony misy lafin-javatra ohatran'izay ve le izy sa ahoana fetrany sa sao de hoe biby fampitahorana le pôle anticorruption fampitahorana fotsiny hoe asa manao tsony ne biby fampitahorana ngamba tsy de zay loatra satria tsy fitsarana tahaka ny fitsarana io fa spécialisé amin'ny resaka fandika-andalana kolikoly sy mitovy amin'ny ara-toe-karena moa izy teo de tsy tena biby fampitahorana hoe manaona ny karamany a ny karama ngamba aloha tsy ala amin'ny karamany mahampitsara sy ny mahampiraky-drara tsy ala amin'izay fa kosa tsy maintsy misy tombony manokana hoentiny manatanteraka ny asany na zany ara-pitaovana io mety ny ina moa motivation ina ny filazan'izay mety motivation isan-karazany a mino a tsy maintsy misy mifanaraka amin'izay mba tanjona voalohany a de ny hoe iantohana ny fahaleovan-tenany ka mino ava tompona andraikitra rehetra zay namolavola azy sy mametraka azy a tsy maintsy efa mametraka an'izany zavatra zany ho isan'ny ampiarahana amin'ny fametrahana azy io fa tsy mino afa tsy mandeha rery io fa tsy maintsy ao anatin'izay fa le fantanina anankiray nety mamindra zavatra eo le hoe ahoana ny karama le mpiasa-panjakana ireo mety tsy mibiankoko tanteraka ny tokony hamaly azy fa ny hoe ny satria kely karama ny mpiasa eto amintsika de voatery manao kolikoly iny angamba ohatran'ny hoe tanony akosa any atody zay ihany angamba io fa aminah ndray a am'ty ady amin'ny kolikoly ty de zao ny fahantrana mety manosika mankany amin'ny kolikoly fa ny kolikoly ko nefa mampahantra de raha te hiady amin'ny fahantrana zany a de ndao hiady amin'ny kolikoly fa ny kady tsotra fotsiny hoe raha tena hiadivatsika ny kolikoly a de mitombo ny diram-bolam-panjakana de mihatsara ny fampiasam-bolam-panjakana mihatsara ny lafiny ara-pahasalamana ara-panabeazana sy ny sisa de mihatsara ho azy io de na le karama tenentsika tsy ampy io aza rehefa be ve moa ny vola ampelatana ny fanjakana tsy ho azo ny ampiakarana ny karamako fa raha mbola manjaka ny kolikoly a de mbola ataotsika hoe mbola gabraraka ny fitatana ny volam-panjakana sanatry ny vava de mbola ho tahaka an'izao ihany mety vo mihantra aza raha sanatria mbola izany no mitohy engany mba ho vitatsika ny ady ny fanontaniana apetraksika moa tamin'ny voalohany de hoe mahomby ve ny ady a atao amin'ny kolikoly a efa tamin'ny taona efatra amby roa arivo 13 taona zany zao ny bianco a raha petrakitsika manao jeritodika kely sika nanao zay fahombiazan'izay na afapo anareo ihany ve zavatra vita ny afapolo ngamba tsy misy fa raha afapo tonga de mijanona tsy zay afapo mijanona fa na zay na tsy zay a misy kosa ny vokatra azy hoe maso mody tsy mahita ngamba ny tena jamba fa ny jamba mety maheno ihany fa na zay na tsy zay a misy ny ezaka petsaka tena mbola tokony atao tsy alabala de hoe ny vanim-potoana ny ainany ny événement teto amin'ny firenena sy ny sisa reny rehetra reny a de isan'ny sira alaro azy ao daholo reny a de etotsika am'izao fotoana zao zao ny zava-misy eto amintsika raha jerena ny IPC firitsika tamin'ny taona 1924 a tsika rehetra miara-mahay am'izay hoe nidintsika zany hoe mbola misy ny kolikoly eto Madagasikara tsika rehetra koa tao anatin'izay 13 taona nisy ny bianco zay de fa za mihino fa samy resy lahatra kosa hoe tokony hiadivana io ary ny olo-pirenena rehetra de manana anjara briky hoentina am'izay ady izay le fomba fitondrana ny anjara briky sy ny hery ety mitondra an'izay a no biaziny bianco io hoe ampianarina ny olo-pirenena hoe mba hitondra ny anjara brikiny a ampianarina ny olo-pirenena mba handray ny andraikiny a de ny bianco koa eo andanin'izay mandray ny andraikiny a amin'ny ezaka ho fampiarana ny lalàna ho an'ireo zay mini mbola mivaona ka miala amin'izay manao ny fandikan-dalàna izay efa manakiry eto amintsika zay miresaka fandikan-dalàna kolikoly eny ary
aleo ho faranana ny antony manko dia ity raha mbola hotoizantsika ihany izy a eo aloha ny hoe efa betsaka izay voalazay fa engany ka atefantsika any amin'ny olona rehetra ny afatra avy amin'ny taleparitry ny Bianco eto Antananarivo. Ankoatran'izay ny hoe isika menakavy a dia tompon'antoka amin'ny ity resaka fianahan'ny kolikoly ity ka rehefa vonona ny aditsika dia tonga dia hita avy hatrany zany hoe inona ny mety ho vokatra ka raha ho hitarina ny resaka sauveriny soa ka dia isaorana be dia be ianao tompoko tonga teto amin'ny Sky One Television ary samy nandray izay tandrify azy ny rehetra ary isaorana ihany koa isika rehetra mpijery naharitra nijery hatramin'ny farany na rehefa nandray valiny sadiny amin'ny hoe naomy ve ny ady tamin'ity kolikoly ity ho antsika isam-baravarana ho an'ny firenena ray manontolo. Dia izay koa no amarana anay ny fandarana androany nametrahantsika amin'ny fanontaniana hoe kolikoly mahomby ve ny ady soratsika be dia be ny général Ratovison Benjamina Arthur taleparitry ny Bianco eto Antananarivo ary dia isaorana ihany koa ianao Onirambelo. Ia misaotra Mamrazafy misaotra anao mon général ary amin'ny fotoana manaraka tsika mety mbola ho antsoina ihany ianao. Misaotra indrindra. Maravenary tompoko.